Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Famonjena. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sinezy Faly. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Famonjena. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahatelo. Ity anoloako ity izany ny varavaran'ny efitra fanaraha-maso fa aleo atao an-tanana ny poleta dia miditra avy hatrany. Manahoana izy ato ry izy telolahy a? Bay aloha e! Oeky! Ino izany poa-basy misesisesy be ao ambony ao izany? Maneno koa ny alarme. Ô ry zalahy! Miakara any amin'ny rihana fahefatra amby 50 fa misy zavatra tsy milamina ao ambony ao e! Haingankaingana malaky! Miaka! Jereo malaky izy efatra amin'ny Sam fa sao dia tafavoaka tao! Aa mbola ao daholo ry zareo ka! Ary aleo hidiana tsara amin'izay ity varavarana ity. Azo vonoina ihany koa izany alarme izany fa mikekikeka mahatsiravina. Zay. Hitako eto amin'ny écran fa samy mijaikojaiko miakatra aty amin'ny rihana farany izy mianakavy maheno an'ireo poa-basiko teo. Drazy a! Efa tapitra niakatra aty amin'ny dernier étage daholo ireo agent marobe nihaodihaody manodidina ny labo. Ka avoay malaky ity varavarana ity hivoahanay e! Vetivety e! Eto ihany aho dia afaka mibaiko ny zava-drehetra. Izay! Efa novohaiko koa ny varavaran'ny efitra ilany dia alaivo haingana ny fitaovam-piadianareo. Malakilaky fa ho traingo etsy ihany aho e! Ok! Haingana isany, haingana hono isany. Ireo ambonin'ny étagère ireo ny fitaovana fifandraisana sao hadino. Zay, azonay ireto e! Rehefa izay dia mivoaha malaky ary midina ao amin'ny rihana faha 52 fa malalaka ny lalana. Rehefa avy eo holazaiko anareo ihany ny kaody ahafahanareo miditra ao amin'ny labo. Ok ary e! Zao ry zalahy, mizara roa tsika efatra mitsam. Za sy Tiady mankany amin'ny labo. Ezra sy Alijao miakatra any ambony manampy an'i Miatrika. Malaky isany e! Malaky nareo e! Ny varavarana farany any ambany amin'ny ila atsinanana no misy ny labo. Ok! Agent Tony! Agent Tony! Salle de contrôle! Miatrika izao no ato amin'ny efitra fanaraha-maso fa tsy Tony e! Miatrika. Jereo malaky izay niavian'ny poa-basy misesisesy teo haingankaingana ianao. Efa mijery mihitsy aho ka! Azoko antoka tanteraka fa misy olona na zavatra tsy milamina aty amin'ny rihana farany aty. Fa aiza ianao izao e? Tsy tazako ato mantsy. Mihodinkodina ato amin'ny rihana farany ato izay e! Saingy tsy mahatsikaritra n'inon'inona mihitsy. Hiverina hidina any amin'ny rihana ambany izay izao. Aa, aza midina intsony fa milamina be mihitsy any e! Sûr fa ato amin'ity rihana farany ity mihitsy no misy zavatra hafahafa. Ok ary, tapitra. Miatrika efa afaka miteny ve? Humm, oui mitenena amin'izay. Ka bloqueo daholo rangahy ny varavaranao amin'ny rihana faha 51 mba tsy hisy intsony ny azo hiakatra any e! Na farafaharatsiny mba hahatarika ny fiakaran'ny zalahy any ambony. Ok. Efa tafiditra ato amin'ny rihana faha 52 izay sy Tiady izao e! Avy dia ho samborinay profesera ary hapoakanay ny labo. Ok. Rehefa vitanareo izay dia antsoiko Brian haka antsika any amin'ny terrasse. Ok. Zay! Ho desactiver-ko koa ny camera dia hiala ato aho ary hanampy an'i Alijao sy Ezra handripaka an-dry Omar sy ny forongony fa tsy efa nahafaty agent vitsivitsy koa izy nitsam saingy tsy re feo ny basy ampiasaina. Teneno aho rehefa tonga eo am-baravaran'ny labo nareo hanomezako an'ilay code e! Ok! Viva 98.8. Jaikojaiko eran'ny lalantsara izy mianakavy. Tsy misy miahiahy akory fa za indray aza nanaovan'ny sasam-pimaso. Ary aleo mivily amin'ity lalantsara somary tery ity dia atomboka ny lalao. Sady misy bandy iray mifanena amiko ity. Salut! Bye! Soa fa efa nataoko tsy refopoaka ny basiko. Rony aloha rony koa misy bandy roa mipoitra. Miatrika, efa eto am-baravaran'ny labo zay zao fa lazao le code e. Ok, chiffre enina le izy an! Six an, neuf an, sept. Oay, andraso aloha fa misy bandy telo mifanena amiko ireto sady tonga dia mitifitra ary le maty. Rony ary rony rony koa mbola misy. Dia miomàna ny ny akon'izay poa-basy misesisesy izay a! Ka ho tapenako tsy hipoaka ary ve ny basiny hoy ianao e! Ny ahy tsinona efa silencieux. Malaky lisany e! Mankanesa daholo any amin'ny lalantsara miantsinanana. Haingakaingana lesy e! Oay! Marina ny teninao fa naheno an'ilay feom-basy teo izy mianakavy dia tamy tsikelikely mankaty amin'ny lalantsara misy ahy aty. Elio! Midina any amin'ny rihana fahatelo amby 50 dia hamarino raha mbola ao Jah sy ny namany e! Kay! Aiaiaiay, saika voatifitra ny sandriko. Fa iza ary José zany tsy mi-couvre anao e? Samy hafa ny lalantsara misy anay e! Hivily amin'ity lalantsara maizimaizina ity aho sady hitifitra an'izay nifanena amiko nanohonona an'ilay kaody aho. Oay, aty koa ara ny tena loza. Sady hitifitra an'ireto aho nitanisa an'ilay tarehimarika. Six, neuf, sept, trois, cinq, huit, averiko a! Six, neuf, sept, trois, cinq, huit. Hay ity endraso aloha fa misy miravalona be ry aoriana ry. Tena aleo mihitsy aloha miafina haingana ato ambadik'ity brancard fitondrana marary ity fa tsy. Ity fa mijaikojaiko manantona. Avelao hanakaiky eo fa atosiko mafy any aminy ity brancard ity ary tifiriko avy hatrany. Izay. Ary aleo miala amin'ity lalantsara ity dia hanampy an'i Ezra sy Alijao amin'izany tifitra vararaka ao ambany ao izany fa tsy. Oromiatrika, tsy mety misokatra ity fa misy diso angamba le tarehimarika nolazainao teo e. Avereno ampidirina aloha e! Six, neuf, sept, trois, cinq, huit. Ok. Oay lety e! Fa ahoana ry reto? Tena nisy nanajedaka tato amin'ny efitra fanaraha-maso ny agent Tony sy ny namany. Désactiver koa ny caméra. Ok, aoka fa mazava. Tsy isalasalana intsony fa i Matrika no ao ambadik'izao zavatra rehetra izao. Tsy diso mihitsy ny ahiahiko tany am-boalohany fa mpitsikilo voakaramy ka lany iny. Mazava izany fa efa navoaka amin'ny miatrika izy efatra mitsam. Ary aleo reactiver-na malaky ny camera. Malaky e! Zay. Ary andraso amin'izay hoe reo. Reo eny ry Jazz ty ato fa mikomokomo mampiditra tarehimarika eo am-baravaran'ny labo. Raha mba fantany mantsy. Ary aleo avondrona sy afatratra ao amin'ny rihana faharoa amby 50 daholo ny agent rehetra hatramin'ireo agent de sécurité any ivelany any fa tsy. Allô? Allô, agent Omar? Ah, maheno anao aho professeur. Afaka dimy minitra dia hivoaka miaraka amin'i Yasmine izay an. Mino kosa fa efa vonona ao ivelany ao ny fiara hitondra anay ho any amin'ny aéroport. Eny tompoko, efa misy fiara mitondra anareo ao. Ok. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Famonjena. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sinezy Faly. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Ary Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Famonjena. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.